Anisan'izay fihetsiketsehana teny amin'ny bureau-ny fananantany tsy tetsy anosy izay mofodiny maraina teo ihany defa nisy ny fianana teo amin'ny solitena avy ao anivon'ny Sampandrara misana ny fananantany sy ny solitena ny mpanao fihetsiketsehana manoloana ny raharaha ady tany teny Antanandrano Ilafy dia misy ny fepetra izay noraisiny ny Sampandrara momba ny fananantany ary. Ato avokoa mandra-pilamin'ny raharaha ny fikarakarana taratasy momba ny tany mirefy 3 hektara eny Antanandrano Ilafy izay mampifanorana ny orinasa Telmasy ny himpandovan'ny tany. Io ny fanapa-kevitra noraisin'ny Sampandrara amin'sahana ny fananantany araka nambarany ny Hitale Generaliny. Mandra-pilaminy tanteraka dia tsy misy alohazany izao ny certificat de situation juridique na hoe fanoratana na famondrana sy mbola azo atao amin'ilay tany fa araka ny voalazako teo izy izany ny fiaonana izay ho atao dia mino izahay fa hivatsy ho ela ny olana mahakasika ny tany eny Antanandrano. Raha ny momba ny olana dia mbola eo am-pandiniana ireo taratasy ireo ny anivon'ity Sampandrarany fananana tany ity araka ny fanazavana. Na tokoa fa nisy ny fihetsiketsehana izay nataon'ireo vondron'olona izany mpandova mahakasika ny tany iray eny Antanandrano Ilafy amin'ny taky izy ireo zany ny hanomezana ny titra ho amin'ny anaran'izy ireo. Raha mahakasika n'izay olana izay indrindra dia mbola eo famavahana zany mbola eo ihany koa mpandiniana ny mahakasika n'ireo antota taratasy ireo ny eto amin'ny Sampandrarany fananantany. Nisy moa ny fiaonana zenerana tamin'ny solitena n'ireo vondron'olona izay tonga teto amin'ny Sampandrarany fananantany ireo natao androany maraina ary tapaka tamin'izay fa misy fiaonana zany izay mbola ho atao amin'ny zoma maraina amin'ny 9 aty amin'ny Sampandrarany fananantany ihany koa mahakasika an'io olana io ihany koa. Eo anivon'ny fananantany dia manamafy fa tsy mbola nanome ny tany ho an'iza na an'iza ary tsy mbola nanome rariny ho an'ny andanina ny ankilany ihany koa. Miandry kosa ny fanazavana avy amin'ny fitsarana tampony momba ny didy izay navoaka izy ireo. Io fijery io araka ny nambaran'ny tompon'andraikitry ny fananantany no anisan'ny notoanan'izy ireo nandritra ny fiaonana izay niarahan'ny solitena ny mpandova androany. Izy mahao zao no ny fanome fotoana ny rotota andinika fandroandray mikasika ity raharaha tany eny Antanandrano Ilafy ity.